Derrick Jory zalahy e! Karakôry mana Franka? Hay, karakôry ma Léopold zalahy? Ary izy ty mahatamagnanao fô tonton Pa fagnamboaragna téléphone ty? Eh eh, atakory ma Léopold? Hitanà bôka lôha fiainagna tô tegna sarotro kely e. Tsy maintsy mba mivadibadika antegna e, magnamboatra téléphone malôha. Izy ty eto dôko hihinana anare raha ty eto otsay? Eh eh, ia, izy io bôka raha kôfa tamitamagna antegna tsy maintsy mahazo fôgna io. Za aloha mahita izy ty ndre Frederic natahorako ty e! I raha mba mahavelogno anao ma? Eh eh, ato ndraiky antegna mamelombelon-tegna amin'ny sitô fôgna fa io bôka tsy hainà ny hampanjary amin'ny sitô i. Indraindray fanamboarana téléphone atao haloso lavitra, tsy hay aby zany. Ah Frederic a! Io koa nahavelogno anah ingahy ohatrizay mba taiza anao? Anao mba fa nahavelom-bady ary anah mba fa nisy moto na tôbily. Aiza na zio? Ohatran'ny mbola mitovy amin'ny manao fogna fahitako anah baba e. Keta manakory e! Za nefa nitady asa elaela amin'ny antsoy toy, tsy mety nahita ro eh! Zany nahatonga zaho nivarina fagnamboarana téléphone toy. Ya! Aleoko zaho nagnanognano toa malôha resaka téléphone toy. Aleoko anah mba diram-bola hely toy zay anah mangalatra. Ary anah mangalatra zany rô tegna mamay be zany. Zao izy Frederic e, magnanjao tany, ino e tsotra hely mamelo tegna io e, atsika manafina atsika hiketriketsika e, tegna mpiasa talandoha mihitsy atsika manafina fa dokodoko keto fogna, atsika tsy ho mpanambola zany e, atsika mba hagnodigny talandohantsika mba baika mpanankariagna koa e. Ke anontaniako ary anao e, ino ma ketriky mba hitanao eo mba ambara za edy? Frederic e! Andraso izy, magnanjao tany, hitanao? Aloka antsika hiditra miketriky zany malôha Rafredy, hitsofotro hely l'église antsika somary mandeha miangogno hely. Ah! Zy moa zany hevitra hitanao. Zany anie Léopold e, fiainana andesigna am l'église zany anie mbola ela vo mivaly e! Za rô tegna tsy hiditra amizany e, tegna marigny. Tse! Zay le problème nareo Frederic tsy manampinoagna io. Amaraigny antsika tokony efa mandeha l'église. Manakory anah? Anah kony manapahevitry fô anah zany karaha mbola sagnagna baba a. Bon, zao rô izy e, anah rô manjary mandeha e, fa amaraigny zaho alaivo aminay rô marandraigny, fa za hitanah tegna mbola maro téléphone namboariko akeo e, tegna mbola tsy manam-potoagna amizany alôha zaho. Bon, eh eh, ok zany Frederic tsy magnino fa zao izy, zaho hitanah io tonga de aleo tsorigny aminah moa hipetraka miaraka aminah mitsy Frederic, amizay amizay boka antsika tegna mba tsara mitsy le tetikitsika roa mba miaraha miasa. Ehe, ny amizany ndraiky aloha tsy magnino, fa zao izy, za aloha tegna fa tsoriky aminao, anao ko apetraka aminakahy zany, anao tsy maintsy magnome bazary zaho, tsao boka anao vilomiko fogna, ah tsy possible a. Oadray Frederic a! Le l'assemblée geda ged gola ty ma zalahy mbola ndifamelogno koa, zay tanà io anie za matoa za fa andeha amizany za fa misy ketriky anie baba a! Ke ino ma raha tsy mpiala aminareo akagny rô? Ouh Frederic hein! Mody harivariva na fa voavolagna e! He na mipetraka amy ray aman-dreny zany gidragidra gidragadroko zany baba e! Ya ok zany e, marandraigny anao mandeha antragno roy. Zay! Fa aloka za handeha fogna Frederic, misy koragna raiky azeky na magnamboatra téléphone eto mba afahanao mandinidinika azy. Atsika tsy maintsy lasa mpanambola fô. Zay baba fô za fa hifiko e. Ya ok e! Koragna napetraka ingahy farany ndraiky mba mampandiniky zaho ke mba fomba akory eky zalahy ampanambola malakilaky zany. Iza aloha ko hitariky za hangalatra he! Zany aloha tsy possible aminakaha a! Aleza mijanona amitoa fogna téléphone toy. Fa izy fô ndraiky isaorako fogna hoe hitariky zany vavaka maraigny zany. Mety misy planazy dako ingahy igny. Ah zalah, tegna nampisaintsaigny za marigny toritenin'ny pasitera tagny baba. Na za koa rô tegna nandiniky hoe ha kaiky misy raha magnano zany. Tegna soa ihany aloha Léon Paul zaho ndesina tamin'ny l'église fa za rô koa sy ndesina taro tegna sy nahita sakafom-pagnahy be magnano igny ro eh, tegna marigny. Zay le problème nareo Frederic, tsy mba mahariko raha karokarohin'ologno, tsy ndi tandregny igny ny tegna ndesako natao e, fa ndi za manakory fihetsik'olo nandeha nivavaky tao. Tsy azoko. Ino moa no tegna tiana tongavagna amintsika nandeha ta l'église igny? Frederic ty zalahy tsy mba nisy raha mba voatsikaritry ny lohanao mihitsy tao. Antoniako na firy rakitry tany nandeha nihodigny tao firy. Io kony za magnambara ana tsara be laolo mpanambola kony mpitarika fiangonagna io aho. Ke ino moa raha tianao hatongavagna amizany? Tse Frederic, tsotra hely zany hevitritsika aleo tsika hamorogno fiangonagna mitsy e. Ah! Za ro baba tegna tsoriky amina hafa tegna tsitry am raha magnanjany e. Ke na moa ngiahy mahay mitory teny. Oadrey Frederic a! Ko fa tsy magnasa tsika agnambo ry fa pare io. Mila tsika magnanagnanatra olo fogna fa pare. Ke zovy zany olo tokony ho resy lahatra anah amin'ny amin'ny fiangonagna andeha ho forognintsika zany an! Ke enao aminjay vitantsika agnarana fiangonagna io. Hitanao Frederic, mbola tsy amin'ny resaka agnarana zany raha mampamaiky antsika zay io, fa antsika tsy maintsy mbola magnano asa fitoriagna geda tegna geda, le mandeha bazary regny mitsy minenagna rô mitsy tsika mandresy lahatra ologno. Ya, tegna tsy ratsy koa position anah raiky zany Léopold a, satria bôka resaka fivavahagna zany mety hahomby zany. Ke ho za eto rô, aiza moa ny tany tokony ahitana baiboly ana eo hagnano raha magnanjany? Eto mihitsy izy mahavaky talandoha anahy Frederic, zany mampandiniky za zao aiza zala ho agnazahoagna baiboly? Manakory moa baba midadinah eo ka tsy mbo azahoagna hely baiboly mba ndramigny malôha? Aa gidragidra be zany, tegna tsy voaniky anah ro e! Dadiky ka bôka tegna atao fogna asanazy mamaky baiboly io. Iko rô kô ndesigny hely ah miteraka problème ah. Oh! Lava loatra zany Frederic e! Atsika anie mba mampiasa mokondoha koa baba, misy dictionnaire aminaha akao e! Zay afaka indesintsika mandeha miteriteny rô! Zay! Geda za magnambara anah kô dictionnaire aminaha zany ohatry baiboly igny mamadibadiky igny fa baka atsika eo! Moa! Moa! Ha! Zalahy! Manafo za ka kô jobless ma! Ha! Olo lefaka zalahy. Karaha fa milanja tady fogna agny e za. Haa rô, raha leran'ny nivavaha zalah tsy ndraiky mba trotraky tany jiaby tô tagna baiboly eky ouh! Lavapeky e! Efa niova fo ne zay tanà io. Ary enao otrena mpangalatr-omby io tokony mba miova fo koa. Afa nanagna eglizy mitsy zay tanà io. Anao tokony mba tonga am fotoana io. Mba mibebaha zalah nareo. Mba tokony mivavaka na ho tonga amin'izay eglizy atsanganay io. Zao ozy Léopold a, izy kô na hanao zany raha akagny, zah la olo mety tsy handeha e, fa izy ndreky kô ingahy tô tsy maintsy mandeha kô bandy, bandy hivavaka fa tsy hiova fo e, mba tsy asa manakôry fiangonagna zegny a, asa raha mbô tsara. Marina mitsy zany rahalahy, zah zany pasteur am fotoagna io, ke zah zany mba manasa anao mba ho tonga amle fiangonagna atsanganay io, zay rolahy zany manangagna azy e. Zao zalahy, aiza moa fiangonagna nisokafanare zagny am quartier oeza? Are zôfy koa tompony tany anaovagna zegny a? Ya, mikasiky fiangonagna aloha, hatreto zany zahay mbola mamondro aloha, fa mbola hizaha mpanambola be zany zahay hagnamboatra le eglizy, amizay aminjay zany antsika managna le eglizy manokagna amizay. Tompo ô, soa ihany na heno tena aza, fa tô ndraiky misy dimailiny hely Hameko anare rahalaha mba hoe solon'ny rakitry voalohany rakitry mankarena aminakahy mba vavaho zaho mba ho namanareo fahatelon'ny pasteur nareo agny za e. Ah tegna misaotra rahalahy, misaotra amin'ny rakitry nomena zay tô fa fa zao izy, mahereza amin'ny asan'ny Tompo fa indrindra amin'ny fanompoagna azy tegna manompoa an'Andriamanitra fa tegna tsara izy. Ya eh, mba ho vatsim-pagnahy ho anah ndraiky izy tô rahalahy eh, tô iagny mba misy andalan-tsoratra masigny amezagna anao. Lioka toko faha 130 andininy voalohany. Mibebaha mba tsy ho tratran'ny andro farany. Amen. Ia, misaotra rahalahy eh, fa zay handeha eh, fa mba vavaho za am raha atako agny mba hoe tsy mba faty amin'ny andro farany zany eh. Oh baba. Nanakory nanakory? Manakory tsara ana zany? Lioka zany ko rô tsy tonga faha 130 zany eh. Hay, ana zany karaha angala-baraka antsika ana zany, ho takatra baka antsika. Ah! Regny ny gang mpangalatra omby goe kanitry am resaka fangalaragna omby igny tsy hainy mitsy mahakasina ny lioka zany tsy hainy mitsy zany regny mbola ho agny. Manakory baba le firaisantsika toa le dimy aligny toa iagny. Ah! Ana zany ndraiky agnano compte magnariera ana zany baba ha! Mipetraha tsara malôha ana mitô vola dimy aligny toy. Tô anie tsy maintsy mba raha vidianantsika micro toy anaovantsika fidiragna manaka-dangitra bazary arôy, toriteny he! Ah he he, saika very mihitsy zahay. Ya he he, marigny ndraiky zany Frederic e. Ry havana malala, mibebaha fa akaiky ny farany. Anà zay magnano bazary io, mandalo fô antsika ambonin'ny tany eto, agny amin'Andriamanitra antsika mipetraka. Ke mibebatsika jiaby fa ho avy ny farany. Aza mangalatra, aza mijangajanga, aza misotro toaka, aza mamono olo. Raha jiaby voatanisa teo regny tsisy manjary atao eh! Fa aiza ny hiafaragnan'olo magnano zany? Agny amin'ny farihy afo sy solifara, agny no misy azy. Ho anareo izay mpanam-bola, are manan-kariagna, manomeza ho an'ny mahantra. Zany voasoratra agnatin'ny Baiboly ao. Ho antsika jiaby izay maregny toriteny toy, aza adigna magnome fagnatitra ho an'Andriamanitra, fa hagnano fanatitra ho an'Azy antsika rehefa avy eo. Lola, Lola Léopold, ataovy akeo amizay zany le panier io, hagnano rakitra amizay tsika fa lera magnano rakitra. Ao! Hagnano hira zany zay ry rahalahy Léon Paul, de raha mandeha zany zay hira zay magnano rakitra zay tsika ho fagnomezantsika voninahitra ho an'Andriamanitra. Avia e! Avia e! Asika ry fokonolona hagnano. Hiran'ny Tompo. Hagnano fanatitra. Haleloia! Amen! Avia e! Avia e! Asika ry fokonolona. Hidera ny Tompo. Hagnano fanatitra. Haleloia! Amen! Avia e! Avia e! Asika ry fokonolona. Hidera ny Tompo. Hagnano fanatitra. Mba olona ve io fanatitra? Haleloia! Amen e! Ah, zalahy Léon Paul. Aha. Nahary fa olona nandatsaka rakitry ny any igny. Za nefa miteny aminao foana Frédéric e. Mety ho za le ty technique technique araiky ty. Anao fa tsika efa mahantra fao. Zao antsika misimisy vola hely koa. Ahoana rahalahy e? Ah, ahoana rahalahy? Inona vaovao? Tena misaotra fa voaray le toriteny antenategny azoko ato fona kah jiaby fa misy zavtra hely tsy very tiako atao tamizigny teo anah re mivolagna hoe aza mangalatra aza migaga toaka za nge mpangalatra omby asako e. Ah zao izy rahalahy, igny toriteny natako igny zany te fogna igny fa igny tsy dia ho magnino loatra igny e, igny anie tsy hoe nivolagna olo fa maro be zany ologno voafakon'izy igny fa tsy ena raiky fogna fa igny zany rahalahy. Ny naresy ndraiky Andriamanitra fô zany miresaka igny. Aa zao izy rahalahy an, ino moa tegna arina fiangonagna antsika tô ino, za koa tegna mbo fa te aminjegny moa hela loatra eky zay. Ary de za aminjegny le toeragna anaovagna zy, quartier ho aiza? Ya, voalohany aloha zany agnarana le fiangonagna nivolagnina teo igny aloha Piccola Testa, zany agnarana le fiangona. Azafady Pasitera, ino moa dikan'ny Piccola Testa zagny? Tsy azoko baka dikan'izany. Zao izy rahalahy, aza mbola meky enà fa mbola ho ena miandalana ange fogna dikan'ny Piccola Testa io. Satria boka teny vahiny io Piccola Testa io fa tsy teny gasy. Enga ry Pasitera e! Mivavaha ho an'ny fanahiko anah Pasitera mba ho tafandrimandry hariva toy. Misaotra tompoko. Ya, ny amin'izany aza matazona rahalahy. Ya, ah, isaoragna antsika jiaby moa tonga nagnatrika ilay toriteny igny. Fa amin'ny heriny zany zahay mbola aketo. Ho anare izay mitady fiangonagna kosa dia tsy sarotro zahagna ny fiangona. Mbola ary amin'ny cœur ténère zany ary itsika mivavaka isaky ny fotoam-pivavahagna. Ya, ela loatra baka zay Frédéric fô afa natako agnaty sac eto ko ny lac rakitra jiaby tery igny e. Isaigny izy ireto hisahigny avy eo hody antsika e. Ya, sady antsika koa nefa hiala. Na zay aza lako mbola tsy rivagna edy nandeha nagnamboatra téléphone igny. Aiza ndray zao anao ela feno sac be magnatoy indreo raiky. Ah! Zay ne problème nao e! Atsika zay fa tokony tsy fagnome tsiky satria ao fa hitantsika lalam-bola toy. Zao izy, manomboka zeo zaho pasitera, de ianao loholona masina. Dikan'izany zany manomboka zay zaho hiezaka amizay ho hitory teny. Amizay tsika avy eo mba mahasarika olo maro. Fa nao tsy raha hainao. Hay moa naka ilay likanka ilay tonga sisika amin'ny faha 330. Zany tsy ary nisy zany. Ah, i boka tamizay mbola helihely tagny le tsaroako farany edy Frédéric izy nipopopo kely teo igny. Efa lioko edy mba tsarotsaroako. Ah, hum, antsika rô hiala amizay fô sao de efa agnarahan'ologno regny koa antsika toy e. Ody e! Ody ato ô! Ah, mandroso anao, mandroso. Ah, salama pasitera. He, ay tsy fomba fiteny, efa tsy pasitera zay hitanay io. Ah! Ary anah ndraiky nitory teny ta bazary iny tanondra raiky iny zay. Ya, za nitory teny ta bazary iny. Fa zay zay hitanah io afa tsy magnano ino ko e! Afa affaire hafa koa zia io. Zahi baka tsy kizaha eglizy nahorignaré zagny satria o tegna mbô hivavaka zah devoly tegna misy aminah antragno agny. Manakory tsara a! Mbola misy olo hivavaka koa moa? Eh eh, ampandroso izy Frederic, ho ahy. Ah ya, mandroso anao mademoiselle, mandroso. Ah, misaotra. Ah, salama anah ramose. Salama anao, anao toa moa mbola hivavaka? Tena resy lahatra zah tamin'ny toriteny nataon'i Elta Bazary igny e. Ya, voalohany tsara ambaranao madama anah tsy haiko isa mademoiselle fô fa ny elanay binobignon-draha magnano igny e, afa tsy magnano igny eky zay zay afaha hitihitiky raha hafa koa zay ty tainah io. Satria le rakitra nazonay teo zay karaha tsy de nahomby tsara be e. 100 moa tao, nahafeno panier, mbola misy triatriaka koa amin'io. Hum, tegna tsy tafaboaka azafady e, na dépense-nay tamin'izy io fô hono tsy nipody e, ary raha hely fogna aminazy. Fa matoy na toy agny mbola navy atoy, resy lahatra tamin'ny igny toriteny nataonay tarô igny, mety misy problème na toy agny. Zay tegna misy problème e. Ah eh, tonga de volagno baka ny problème ana vahany samby eto. Zahi baka isaka manambady tsy madigny ela vadiagna fa misaraka, manambady tsy madigny ela vadiagna fa misaraka, zahi mbô tiako zah lay n'ologno igny boaka aman-draha maty ny roa fiarahagna amin'igny, zagny tegna ilaiko pasteur eh. Aiaiaiaiaiaiai aa tonga de kôpy mitsy zah madame ouii ah fa saiky ratsy ah Frederic eh ah Frederic somary ndeso hely vato karakaraha vato vazaha madiniky regny vaokantelo ndeso atoy ah zalahy e. Azafady edy, ata ino moa vato zany? Ouh madame, tsy maintsy avadibadiky raha eto satria o mety tsy de tsara be zany le vintagnanao, ny felatagnanao tsy hay sa manakory. Ya, toa zany le vato telo novolagninà Léon Paul, avy eo nataoko charbon hely ko miaraka aminazy io. Za i ok Frederic. Manakory manao agny madamo, ninday vola hely satria ho gidragidra ty raha tsy an'ny aligny ty mety tsy tafaboaka mihitsy ty. Ah za ato ninday vola. Ah! Misaotra betsaka. Tsy maintsy mahita vady mandrakizay mihitsy ianao amty na ampijaliana manakory ingahy na tana manakory i tsy tafialanao. Zao tany madamo tô charbon hely tô iagny. Rokoto am vato tsara be izy tô i otra olo hitentigny regny edy e, sôra misaora anah jiaby. Ndesina mitety bazary e, sao de fagna isasanao, tsy mahazo vadiagna anao e. Izy lehilahy mahita anah ke tafimoehy eh, efa ninao eh, potika aminao igny. Ary igny za magnambara anah tonga de vadiagna mandrakizay, satria o izy mahita anah baka gaga izy aminazy, koa fa tiany amin'igny anao eh, mandramaty eh, anah feky reraka hisafidy aiza ny tegna aleky aminazy tô iagny. Na zany na tsy zany ndraiky andraso somary arantirantiny reto vato telo reto agny. Ya ah, zare boaka atsimo reto agny, zare vevaritra toy ah, ya e. He. Ah! Tegna fa hitako ty mitsy raha ty, za efa nehaiky edy. Za vao nahita felatagnana nivarotra nagnan'iny tonga de efa hitako sampagnana le amy tagnanao. Tsy lavitry bôlo mitovy vintagna aminah io, tsy lavitry. Ambarako anah baka. Ah, ambara za azafady eh. Zay. Io izy mariny za io. Io namako io, Frederic agnarany. Oh baba, manakory manao zany karaha mivadiky mariny hely. Za rô tegna tsy tia magnanjany edy eh. Ha, Frederic Joro, ha, petraha tsara. Io anie za magnambara anazy za nagnodiny vato to tonga de efa nipetraka hoe nareo mifagnambigny ara-bitagna. Anà tsy tokony hivadika eky. Io fanjaranao io. Ya dia mitodika aminà zaho mademoiselle e, magneky marigny moa anao ampiakaran'ny namako ty vady an-tragno ary hiaraka mandrakizay? Eny tompoko. Frederic Joro zany, magneky marigny ko anao ampiakatra vaiavy ty vadinao mandrakizay koa? Ya ya, tsy magnino zany e, izy koa zany ny lahatra. Za efa nifagneky moa nareo roa de matoky zaho sy magnantegna tsara be mintsy fô i fivadianareo ary jusque maty nareo e! Hoa! Zao izy madamo ô, entigna anah zany indeso aminakahy toy, fa za aloha tegna tsy andeha ajaloko aminaka agny, tegna marigny. Ia, tsy mahino ndraiky zany. Ary tô enigny aligny takinare teo igny. Oh, diso hely le fiteny madamo. Vola le iny aligny ty ny tsy ninay fa niny masigny ze teo. Ampodiano, niny masina hoe teneno. Tô volany masigny zany. Oa, masina anao. Ary ok zany e, za andeha agnala lamba, avy eo andeha agnala ententigna anah regny ndesiko eto. Ie, ok basy e. Ino koa magnanaovana politique raha tsy magnan'ingy ato? Tsay! Frederic e! Izy koa fa tsy tianao mbola manakôry koa, aboaso faty mandeha agny. Vola namezan-teo moa nisy taratasy, antsika zegny efa nahazo vôla. Fa zao izy baba. Atsika aloha fa tegna fa tsy anditoritory teny io eky. Atsika fa tsy hagnano igny eky, ajanontsika hely igny malôha. Atsika zay fa hivadika maso koa satria zala à la minute fôkony atsika fa nahazo vola hely ny aligny e. Raha azoko tsara izy ty mampanjary koa raiky ty. Fa zao rô izy babè, tegna tsy voan'ny kena baka. Za tegna tsy hagnano pasitera ny masigny io e, tegna marigny zany. Adray! Ya iny ny kapoakako resaka raha ty Frederic e! Anao mahazo matoky tsara be fô anah ndraiky juste mpiservi fogna ty! Manomboko ze zao raha tanà Frederic, mamoromoro kafokafokafo-draha regny, regny angarangareja, ankôra regny, tantany malandy regny, babababako, karata. Tô le 30 na Frederic e, 30 efa aminah ato. Mba mandraisa baka anao. Ehe, tegna mety. Tsy magnino zany, tsy magnino fa vitantsika zany e, mamôrivôry kakazo, tsy haiky ankôra ny volagnina tery igny, vitantsika zany, mandeha agnaty ala mitsy zaho mamôry azy jiaby zany. Très bien mitsy Frederic e. Ody ny ato ô! Ody ato serio ao, biafo tragno, zako fa avy e! Vahiny naba be, ragnô zany. Ampidiro. Za lalo tsy te olo magnan'igny e, ataoko ino moa igny? He, mahazo tsara izy niany. Hagnino tô manandraka entagna na maro be reo a, hagnino tô i. Atsika kony fa olo fivadiana e! Vita fomba tantragno tahotsika roa igny. Taiza za ndraiky nagnano fomba taminà a, ndraiky nisy molety nameky anà a, anà manjary mandeha fa za tsy mila anao. Manjary miboaka agnatin'ny tragnonay akato anà o, tegna marigny. Atako ino na vaivo magnaniky le andeha hanambady anah zaho, tsy possible zany. Volonako ao, maso aminjany tsy anah karaha mason'olona nakory, vajiha aminjany karaha plaque solaire. Anah manjary mandeha e, za tsy mila anao, he. Are zegny baka mandiniky zegny ke, ary nagnakory zegny vola enigny aligny nameke re zegny tamin'ny fotoagna igny. He! Moramora vavanao, adignanao vola enigny aligny namena zahay igny, izahavanah vady mandrakizay ne igny e. Ndako sor charbon ndraiky tarehinao mandeha mitety lalagna anao ako anao mahita vady anjaranah koa he. Aboake pasitera namana nagnano bomy nivadivadiko môsy teo igny. Aa zany tadiavinao? Andraso abakako izy. Haha hagnetsiky raha tsy tokony hitsehigny reko izy teo igny andraso zahavy. Manakôry tsara na tô i. Ampodiana ny aligny za satria namana tsara pareo aminaha. Ohatran'ny tenevateva zaho ana zany. Sao dia tsy hainao fa fagnarahagna antsika anie mankamasina hody ny aliny. Ze vogno pareo aminazy io. Ana ze sor charbon sorana jiaby izy koa fa tsy hagnano mandeha bazary igny anao. Ataovy baka tsy magnosotra charbon soranao io. Tsisy lalahy mimoehy aminah tsy tian'olo eky anao. Zay ndana mandeha any sao dia voako valavo ake tapany ambaninao io. Aretigna mpikatramo. Pasitera ny vadiko moasy. Hum hum hum. Vavanà moramora madame za magnambara anao sao de tsy sa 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 tianao tsy ataoko masina fa fa ny saribogny namezako anao io hivako carte. Mazava koragna teo igny e, miala aketo anao, eto tsy olo nikatramo anah zany. Aa ataovy tsy mahita anjarako zegny zaho, korotoky re amin'ny anignialianahy zigny tsy foky, ary toriko koa re, eke pasitera ny vadiko moasy. Raha tsy ery nisy zagny eh! Zany tsy rarahinay zany eh! Zany mo nisy taratasy any aligna zany a! Zany ne tsisy taratasiny eh! Zany tsy mahavoa zahay zany. Toa hagny tragno nambaran'olo zah igny. Mety ato donc tragnon'i Pasitera le nitory teny ta bazary igny. Andraso konkonky. Ody! Ody e! Aza raha, azovy koa moa magnonkogno zany. Ah! Mademoiselle! Ah, mandroso! Salama Pasitera. Ah! Salama. Mandroso anao, mandroso. Ah, misy vahiny antsika Léopold e. Tonga de mpandrosoa izy Fred e. Sady efa hitako avy lavitra ety mihitsy le fahatongavan'ny vaiavy zany. Ah, mandrosoa anao mademoiselle e, mandroso anao. Salama be nareo roa tompoko. Ah, salama tompoko. Mbola tsara anao mademoiselle. Voilà, Pasitera tsara moa olo reto sa mpimoasy? Karaha misy raha miantokantogny lambalamba menan-draha tsy haiky ary alôhakanahy re ndre karaha misy sikidy mirantigny, ino tsara raha atan'olo reto? Ohatran'ny lasa saigna ianao mademoiselle, ino raha azonay atao anao? Za io ramose tsaiky resaka am pasitera mintsy. Ya, Pasitera marigny moa zay ity mademoiselle, fa i moa zany raha jiaby moa misy fotoagnany, mandalo fogna igny, fa za zeo afa niova raha hafa koa e, afa lasa moasy zany e, moasy koa. Moa nanankory e tany? Aoh arendalo basy zah e! Ouh! Aiaiaiaiaiaiaiaiai! Aza beky, aza beky. Matoa nandeha hitady pasteur io misy problème. Ambarany problème fa aty ny vahaolagna. Tsy zany baka zy fa varotronahy aka tsy mety mandeha fa tiantoko fogna raha iaignako aka. Ah, zy mazany. Ke zy raha tsotra hely magnanjany. Hitantsika io vitako mitsy io. Draso, misy vola maloha aminao ao sa manakory? Satria tegna tsy vonona mitsy fa kalan'orinay ato mangataka ray hetsy mitsy andeha hagnampy anao varotrinahy io. Ary iza ireo magnampy anao mivarotro reo fa tsy hitanao? Iza magnambara anah tsara be o? Olo jiaby mandeha bazary egny na tsy mpividy raha tafandeha aminah ke fô mividy raha. Masigny zay io tanà io o, ko izy e. Za io ato ndraiky ndeha vola hely andeha hividianako entagna fa za fiteny vily to aminareo ato. Misy vola rehitsy ndraiky agnatin'ny sac anahy ato. Ao, tonga de aboaho eto le vola rehitsy zay madama. Aleo izy tsy maintsy asignintsika zany le raha eto beka mahazo tsara be na le hahavarotrinao. Antsovintsika mitsy le kalinorinay io. Ya, andraso basy ze boaka ko nare. Izy tô hagny ramose le rehetsy fa za edy mila raha masigna e. Zay, voaray tika. Ah Frederic. Ah ah ahoana? To de amboaro le toeragna andraisantsika le kalanoro igny. Ah ah eh, amlah ho tonga de fandio mamaniky raha jiaby akao andraisantsika kalanoro zany. Zay. Fa zao izy mademoiselle, satria raha ty ato efa commence magnambara mibitsibitsika am sofigny anahy môramôra. Ny any amin'ny 9 aligny ianao tsy maintsy mandeha aminay aty ianao eh, ary mandray tô mitsy. Amin'igny atsika mankamasy le fanafody tsara be o, mbola mikoragna am kalanoro ndraiky, fa tsika zegny amboatra tsara be toeragna andeha hikoragnesan'le kalanoro amitsika. Fa na zay aloha tsy maintsy amezana aty agny le ody voalohany izy ty, Angarejy agnaran'izy toy, fihezina mibantagna anao, ndesina magnaraka anao agny, manjary mandeha aminjay na am 9 aligny, tsy maintsy mipody aketo anao eh! Ya eh, tsy magnino zany fa misaotra anare, andalo zah basy eh! Ya! Ah, ke ho za edy eh! Ke kalanoro zao zany hivolagna akao. Frederic a! Io anie tetiky jiaby efa mipetraka e! Na tena sary titrina fô reo na defa vita pitsopitso ankanao lasa. Ke anontaniako basy anao e! Ino zany nagnafarana vaiavy am 9 aligny andeha amitsika toy? Oay, mbola tsy hainà foana Frederic. Tsara zava aminà boka fô le titre antsika rolahy amizay fa mpisoloky. Mazava ho azy zay satria tsika mankakalefaka olo, mamitapitaka olo. Ary vaiavy igny oh, tsara izy igny baba. Asa mba manakory vao nga masonà nahita izy igny teo? Ya, izy igny ndraiky aloha tegna tsara. Na za tegna sevôniky na tegna mba nagniry koa vaiavy igny. Doa marigny kony tonton eh! Ah, tegna tsara aloha izy e. Manakory am 9 aligny? Ampandriky miaraka aminà sa karakory? Ya, tonga de fa alaiko vady izy de miaraka mipetraka amintsika ato izy avy eo. Fa raha izy de fa tonga de fa amboaro igny. Anao ty mba tia vola koa Fredy. Ok, igny 5 aligninao indesinà fa 5 aligninakà aminakà ao. De aza adigna koa le fanafody akà commence efa ho ritry zay. Lasa koa na mandeha mikarenjy agnaty ala agny mizaha fô kô lany io. Eto ake tsika tapi-dalaka eky eto e. Ah io Léopold mahampy io. Za ko raha magnambara aminao e. Firy ngaha boule Antanimalandy akao? Hum ah! Ko zay fô rô tsy mety lany zay ato ato e. Hoy zah ndraiky mama. Ke ino moa raha diantsika amin'ny tragno satrigna hely toy ary tsy andeha hagnano bazary moa nialantsika avy tan-tragno tagny na efa ndriketsika karaha ndivantagna amin'ny tragno satrigna hely toa. Ia, tsy zany baka zanako atsika ity hagnano bazary marigny fa atsika andeha akato ay. Hitanao ato amin'ny tragno to akato tragnon'i pastera le nitory teny ta bazary. Ke hifindra fiangonagna koa moa tsika toa mama? Ah, atahorako tsy hikehin'ny papa eky zagny e! Izy raha ohatra koa tsy hagnaraka zany fiangonagna araiky tô, ambilà fô izy mijanogna amin'ny fiangonagna ivavahany akagny satria afaka tegna naharesy lahatra zah marigny le toritenin-jare ta bazary. Ke zah io mô miaraka aminah midriky akagny sa raha midoko ambelany aketo? Aa na tsy maintsy miaraka aminah miditra agnatin'ny tragno akao edy e! Ary konkono malaky eky baka zy mama fa tsy ka niany tara bazary e! Ody e! Ody ô! Oh oh Léon Paul rô misy olo magnonkônko rô zany e! Tonga de mpidiry baka izy Frederic zalaha. Ah! Ah, mandroso nareo roa mianaka, mandroso zay misalasala e. Misaotra tompoko ô! Salama nareo. Ah, ya, salama madamo. De salama koa nareo roa mianaka e. Tsy zany bka zy pastera fa tamin'ireny toriteny ta bazary igny tegna nandresy lahatra zah zany le toriteny ke asa aiza misy eglizy. Ahoana zany pastera? Reto ry ankanareo. Ah, managn'olagna ve anao madamo mahatonga anah mitady fiangonana io? Vadiko baka maditry pasitera e, tsy vitan'izy maditry, mamo lava izy. Ke tegna mbô tiako trotroigny am-bavaka zany izy mbô hiôva amle toetry ratsy tany. Asa manankôry? Ya eh eh, zao tany Frederic eh, andraso malôha za handatsaka kabary anah hely fa sao de baka andeha tany tsy tokony handianagna very lalagna madamo tô iagny miaraka amy zanany. Zao boka tany Rahato Ramamany madamo zany. Re zalahy toa zany Frederic agnarany, izy le pasteur hitanareo nitoriteny ta bazary tarô nandresy lahatra anareo igny, fa zaho ato agnatin'ny tragno tô iato afa izy edy mampifoagna zeo hasako, dadilahy e, dadilahy asako io ato. Sady za iko no ana tegna somary gagagaga karaha feno ody mihantokantoka agnatin'ny tragnonareo ato nefa nareo nitoriteny ta bazary tagny. Zany problème ny vadinah zany tsy andrasantsika hela ifavahagna ze de ze io. Afa tonga vola na sa manakôry? Ia, misy vola ndriky akato fa karaha atany a bazary avy aminjay misy hely agnaty poketra. Izao izy madamo e, antsika tsy hikoragna lava patati baka ho aza raha. Izy koa raha ôhatra aminao agny misy vola 5000, voakany 5000 zay zany tonga de miala toaka vadinao, tsy magnasary lefaka moa olo misy fagnahy. Zany, kay manankôry edy zany niany? Oa! Amezo agny edy vôla zegny mama, anao ikadoko tsempaka popokon'i papa isaka avy migiaka toaka avy agny. Tô basy 5000 zany e. Ah! Tsara be mihitsy, enah tegna maha mahay raha anah mademoiselle e! Ha! Zao tany, hitanah Frederic, tonga de ameo azy le le raha mifompogno lamba maintigny hely igny. Ay! Oah! Ah, tegna marigny zany. Zao izy madamo ô. Ambaranà baka fomban'ity fanafody ty. Atana agnaty rano giahiny ity de izy migiaka tô igny tonga de efa afaka toakanazy e! Tegna tsy mipodiky. Ah, zany izy io? Ia, atao edy zany e. Ah, rehefa naneky ianao de efa pare zany madamo. Ohatran'ny hodikodigny aby mihitsy sikidinà ty ato madamo. Mifoha soa. Oh! Manakôry tsara be moa zany kanà ty madamo. Mbola mianatra sa raha olo efa mandehandeha amy lalagna regny fogna? Ehe, zy fa tsy mianatra fa magnampignampy za mahasa agnatin'ny tragnonay ao ka. Oh babe, oh babe, ha! Io masy tsary mavandy, io tsy mavandy. Zao tany madamo, tsy diko ana sy sikidy toy ya toujours négatif na tsy ety manao positif. Ha! Ke karaha ty magnanjany, magnanjao tany, mila manambady zah le zanakanah tô fa raha tsy zany de tsy masina ty. Ary efa hita fa tsy maintsy mampatsara fiainagna anare mitsy rafozako hôhô le zay roa miaraka zany. Afa avy aminah fogna zany hanokatra fanjariagna tokony hilatsaka aminareo e. Eh zany niany karaha tsy hoe koragnanah zany e, fa mandehana aminay kana, avy eo mikoragna amy babany avy eo agnaterana homby. Ah eh eh Avy zahay mama eh. Frederic, hitanao trano misy izy ireo? Ah tegna tsy hitako. Aiza ho aiza marigny moa tegna tragnonareo madamo o? Mba ahaizana andeha agny baka. Oa, zany akako tsy sarotro hita e, moron-dala. Tragno vato geda be io avy eo misy lakoro kakazo ambelany. Ah! Le misy misoratra mivarotra ny la glace igny? Ia akao e! Ah! Ehe, hitanay i madamo, hitanay place io. Ary tsy tsy vitan'izany mama, tonga de agnateranay omby dimy jalahy be mihitsy ianareo, aza matahotro. Amizay fa sasatra andeha tanao omby dimy zany andeha tanao lomoletry raha izahay hoe andeha mpanjarery. Eh misaotra anareo namelogno fô ke! Tegna hita fa ho vantagna marigny zahay io izy ko agnateranareo omby dimy zany. Ia e, zay mandalo zahay oe. Ia e, ok. Afaka roa andro zahay niny afa avy aminareo agny e, aza matahotro be reo agny. Oh laolo ty. Akory baba. Sao mbô faragnantsika tô rô mbô higadra fa atsika ty nefa tegna tafiditra agnatin'ny mpisoloky marigny. Aa zalah Frederic Joro. Rehefa tsisy fanaly de mevandoha lesy Frederic tsy maintsy mamborigny agnatin'ny canal e! Oadray. Bon, lava rô koragna e. Zarà malôha le vôla azontsika tegny fa amizay mandeha koa serantsika magnaraka. Sady izao, anà mila magnofa tragno amizay fa hela loatra anà taminakà zay. Tss eh! Laolo ty zany ohatran'ny mafimafy hein! Eh eh ok zany Frederic e, tsy magnino fa mbola dinihigny miandalagna. Igny, igny 2005 nao. Igny rô tegna tsisy hevitry Frederic e, mahakasiky teo voahevely teo igny tegna alaiko vady laolo igny e, tiako izy hely igny, ale antsovintsika lavapeky. I rahantsika maneso amby magnagny amin'ny maman'le teo igny. Fa le le azovy le vatro rahily tsy ty mandeha vatro bazary igny? Azovy ah, raha zegny? Ah, Mila mila ary mila ya ya zany de ya ya igny igny e igny igny vadinà fô tsy magnino ndraiky satria programme anazy teo farany igny amin'ny 9 aligny izy io avy ake. Ke ho za edy rô! Aiza moa za tokony vola hividianana aomby avy am lavapeky zany? Dray e! Reny lesy bandy maivana kokoa! Reny petite delite kokoa reny ke ndeha tana karakory koa! Zay nefa hita hay! Reny olo petite de tête! Ah laolo tsy zala mahay raha eh! Eh, tegna misaotra anah aloha nagnatogny ny antso lava-peke. Ny raha nagnantsoavagna anah baka tsotra hely. Anah baka mantantera tsara be karaha olo taitaitry, akeko ny tsisy tokony mpitandry filaminagna andeha hangala anah hoe. Raha mboa misy ino moa zegny zalah? Hantsy be meky be magnantô. Ary zah ndre mangalangala raha antragno re ndreo karaha kakazo aby raha be nenkôra nefa re ty pasitera izy ndreky nefa dikomoasy zah ndre mboa sahagny tromba edy ndre hitako ake ndre. Zay manko no elay le atao hoe vadivadiho mpitony lay lalaoko hagnano raha hein! Koa tsy hivadibadika enao jamais ne tafanjary am fiaignana ty. Hitako am raha raiky fogna, zipo agnaranao. Aminao akao mo baba tsy mba misy semble mbola tsisy tompony regny. Izy koa zegny dy volagninà na zaho 20 fôlogno mbala misy tsisy tompony aka fa ata ino mô zirô? Ô ingahy ty, mba agnontaniako ndraiky ianao, anà mangala-drôma moa zala tsy mba tsy mba matahotry voatifitry? Anà inga mbô mivolaizana amy raha tanà io fa fa raha nina tsy maintsy mbala ho takatra, tegna marigny. Zao ary ambarako anà Monsieur Frédéric Pasteur taloha, efa mitondra kakazo ndesigny zahay, ary ata ino mô hômy zegny rô? Ah! Lava peky e! Tsotra hely anie zany e! Andeha tane ino homba zany io anah mandinika, andeha tane ry lahy hanigny, io tsy maintsy resaka moletry, misy joba kely anah zay agny oh! Mafy tsaratsara mahafatifaty, izy le hamezagna homba io ray aman-dreniny, de eo antsika mifandamigny. Hum! Homby dimy eky rô, tsy anjely eky an! Oh! Za kony magnambara na tsara be la peky, haha! Tsara vaiavy zany za magnambara anao, mbola bonne occasion mitsy. Zao basisy joro an! Vôla aloha aboaha zay vô milamigny le koragna jiaby, koa tsy zagny etsy tsy raha bôjo amizay o! Ah! Fa takôry ela vapeky tegna karaha olo tsy jiolahimboto eh! Dahalo be ohatry hitanao dahalo kay io zalahy mbola magnano malemilemy vintagna koa zao tany homby zany tsy raha ambelanao fotoako be ho agny afaka 3 andro podiana na koa izy ko raha ôhatra na zay magnambela azy akagny ny anto agny alaiko ôhatra de zany edy eh! Afaka 3 andro podiana na koa homby io alaina antsokosoko edy eh! Zany kay misy vola hagnakôry fagnampiagna zany. Bon, hefako ndraiky zagny. Fa home zegny mbola hatirigny aiza rô? Zao izy lavapeky. Ana zay kofa mandehandeha atsimotsimo rô hitanao misy tragno vato be igny baka e misaotra plaque hoe mivarotra rano la glace ato. Ao. Raha izy reto anaovako zagny fa ya atako zagny. Avake sa amy andre maregny raha zegny rô? Ouh aleo taona maregny sitrany babe. Amin'igny mba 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 afahanay mihomagna tsara mba mba magnaraka fogna zahay. Fô izy na zany na tsy zany ndraiky mbô ataovinao mbô tegna homby le tsaratsara de mbô tsaratsara vôkany mba dradralahy fa sao de le fatsatrakiatra regny ndraiky andesinao rô homby madiniky maia regny. Agnatarako hoe tegna tranaigny anà baba, matokisa anà fa mahazo nà jiaby. Zay oe fa iza? Zao rô izy e, izy koa misy rogorogo ndraiky resaka homby zany, za tegna tsy namanay reo lahy kagny fa tegna miala tsigny e. Za boka tsy te ndia higadra miaraka amizany e, natao baba he! Izy nandeha nanesinesy tany ke manjary za ndraiky potihan'ny rambony moa. Azafady, izy mandeha manisy zio amy tragnon'olo ro, mbola izy ko mipody mandeha mangalatra zio ro. Ino moa idirantsika amizany he, nendran-tany. Fa raha sakavy atavo agnatin'ny lohanà fogna pasitera talôha ty zalahy, homagno tsara be sy ze indesinà fô vahininà avy niany amy 9 aligny e. Ohatr'izay. Ino ma raha tokony atarako zany? Za tsy matatro zany e. Igny anie tsy valivalavo igny e. Ô, ô sefo Sanjenisy, avy atô de na azafady, misy koragna ataontsika rolahy malaky ato. Ah, avy za sefo. Ah, zay, mipitripitraha kely nao. Ah, voalohany koragna baka. Iarahantsika anana aby ka mbô maharegny ary antsika zay to tegna maro mihitsy fitarainan'olo mahazo antsika ato. Reto zare taratasy aby reto misy olo mpisoloky zegny am quartier ambanimbany ato. Fa raha io nalainy raky président tanora amin'ny quartier io ao taditadiavinare de mbola tsy hitanjare. De zay amizay mahatonga za magnantso anà hizahavantsika hevitra zany ato ato tsy mila manapaka antsika isak'aligny na matsagna samy mandeha magnano lasasy mangala honogno hologno reto. Tsy maintsy hita reto am volagna raiky tô ata hevitry. Hitanao eto sefo eh, ologno nagnatriky fotoriagna amintsika io, mety mahay tany pitrahan'ologno raha misy raha zay fa managnino ma izy koa reo namantsika andeha hagnagny. Efa zagny mintsy agnatin'ny dinikinakahy te zay o sefo Sanjenisy fa izy magnanjao le hologno reo le olo mpagnatriky fitoriagna reo amintsika tegna matahotro satria zegny tsa misy valifaty lasa zare zegny mijinja ny vokany ke zay mahatonga zah nenagna taminjare tsisy nagneky zegny zare hagnatrika antsika akagny ke tsy maintsy atsika hitsanga-kongotro magnagny. Aa andraso alaikolaiko honogno tsara zany le fandehan-draha zany ma haikihaiky fô ndraiky izy niany mô. Tsy maintsy ho hita eo fô izy niany. Fa za ndray koa matakitry ry zalahy regny, re zala tegna hahita raha e satria hatao mpitalign'andro bake ry zalahy re. Azafady kony sefo, ino marigny raha fa nisolokiana ry zalahy re fa maromaro baka izy regny, ino marigny izy reo? Ah hitanao, izy reto ato kony tegna mijabadidy e, tegna hafahafa ry zalahy re tegna fa toe-tsaignim-biby satria araiky tô ndreo e, teto zare mbola pasitera, zandriko pasitera tsy manjary regny. De araiky tô amin'izany nangala vola amin'olo tegna maro izy reto ndreo eh! Araiky tô nivady tô mbola agnarana anjareo lahy koa tô ndreo mpisikidy, zay no mahagaga zah, pastera zôvy izy tô agny na moise zôvy am quartier ambanimbany ato, tegna hitady moasy kony atsika sefo eh! Agnontany tany misy tragnon'ny moasy. Raha araiky fô ndraiky baka ataoko zare izy koa misy tatrako araiky aminjare. Forceky ambaranjare zah baka raha natako no moaligny koa moasy marigny edy zare. Koa tsy hain-jareo iny niany. Vangovangoiko tefamaso, mamomamoky any tefamaso ok zareo ho lahy niany. Zisky am bureau tô raha sesisesika agny de diavika. Ok zay ase fa za fa izy ma zay niany tsy maintsy hitako fô zany niany. Ya ya ok. Ah tegna tsy mavandy mihitsy ianao mademoiselle e! Mbola tonga anao igny? Ehe, isaoragna ny favianao ô! Fa sakavy ambarako anah mademoiselle a, na resaka fivavahagna na resaka gasigasy, zahay ho ato tompony. Ke manakory anao, aiza no raisina amin'izy roa zany mba hampandrosoantsika varotrinao? Samy be tako zareo roa ramose. Ooh amoatsampogna natao agny huh! I tsy mety koa ze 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 roa reny de tambatra anao lôhanao mbe roa kende tavolagny raiky ah natao. Anjaranà misafidy e! Na gasigasy na fivavahagna. Nanakôry na aza mihagnahagna kony e! Sady aza atao le masimasiny fa programme-nareo fa haiky. Ataovy aminareo fivavahagna fa zay Frederic e! Aza ravagna eky. Zay fô zay iny de boaboaka hely. Ya ya he! Zao izy, hitanao ry anaka, mivavaha mandrakariva fa tsy ho reraka. Hitanao asa varotra io tsy môramôra izy io, ao ny magneziky, ao koa ny tsy tia maro fô iky, ke tsy maintsy trotroigny am-bavaka izy amizay mba mandroso varotrinao. De zao ry anaka, aza adiako ny magnatitra ampahafolon-karena aty aminahy aty. Zany? Tegna tsy azoko baka hoe le teny fahafolon-kariagna zany. Azavay tsara be ody. Zao izy, rehefa misy vola moa zany miditra aminao de angalagna le ampahafolony igny de igny zany mandeha aty aminahy aty. Ôhatra mahazo vola rehetra anao de ampahafolony igny zany mandeha aminahy aty. Zay vola azonà zany tsy maintsy anaovana zay ampahafolon-karena zay. Par jour zany anà mahazo vola. Disque par jour zany ianao tsy maintsy magnatitra vola aty aminakahy aty ianao. Amizay zany le fahasoavagna mandeha aminazy zany tsy reraka izy fa tonga fô le fahasoavagna, tonga fô le fahasoavagna. Ary ho za edy e, anao niany ma nivarotra sa tsy nivarotro? Ia, nivarotro za niany. De otrino zany le vola azonao? Fitoaligny fogna ndraiky vola azoko. Hitanao zany mademoiselle, anah nefa nitrotroinay ambavaka mintsy e! Matoa nanazo fitoaligny zany. Fa zao, 7000 amizany fogna. Alefana aminaha toy. Zany le ampafolony zany le 7000 io. Tô basay le 7000 zany. Zay, voaray ty. Ana io moa misy fagnontaniagna hely baka, ana io moa manambady sa tsy manambady? Ehe, zaho tô tsy manambady, zaho raiky fogna an-tragno araiky. Hozy ny tenin'Andriamanitra, Tsy tsara raha irery ny lehilahy, fa hanaiky vady sahaza azy izy, hozy izy. Za moa irery ato, dia ianà koa irery. Anà zany le vady sahaza ho anakahy. Sao dia tsy mety ndraiky izany Pasteur e? Mety io, mety. Ary angataho amin'ny ray aman-dreniko basy za he izy koa zany edy. Ay, hehe. Tsy maintsy miditra amin'izany antsika raha ohatra zay tianao. Zao izy, ato zany le tragno, ato antsika miara-mipetraka ato. Fa zao izy, na de efa hanambady aza antsika, le ampahafolon-karena zany tsy maintsy amena za fogna isan'andro isan'andro. Amizay mba magnino, misokatra fô le fahasoavagna mandeha aminao. Humm, ary endaly basy za fa handro io mahay haligny fogna lasa tsy mahatokagna za niany e. Ouh he! Zao izy e, ana ze io efa tsy mahazo mody iky. Ato na mandry ny any haligny, marandraigny be zany atsika, mandeha tsika mandeha agny amy ray aman-dreninao, mangataka anao magnano fomba jiaby. Oara-popana e! Ah ah nankôry? Hafahafa kny miletry ny zanakao homby dimby zindreny fe vodimanga ro hay. Ha! Hafahafa koa zany? Raha izy koa somary zahavako, tegna omby dimy marigny izy toy. Ary aiza raha vonatonao zany tsy hita. Hafahafa koa fangataham-bahiavy ty, sa mbola ho avy zare? Mety sarotro nasesy doko homby reo avy tany ke mety hoe nambela kevy amizay zare mbola hipody ake. Ke raha isa ndraiky moa handeha am raha zany, antony ao tsara be edy izy edy. Hipoka na magneky na tsy magneky tsy maintsy mandefa homby dimy be magnanika andeha mipody mô hipoka tsy olo hagneky zany. Lasa anontaniantsika izy malôha. Zay ndraiky aloha tsara ndraiky tonga de misôsiky dimy omby tsika. Ohoy! Ary izy ndray omby maro tsara paozin'ny omby reo amin'ny. Ah Raissa e! Raissa! Abe! Ah mandalo avy atao kony anao fa sao de tampoka aminao raharaha ty. Ah nankôry papa? Efa regninao ma programme an'ny mamanao zany tagny? Hoe alefa manambady ianao? Ia, regniregniko koa ndraiky izy igny fa za karaha tsy te hinday fogna e. Ino? Ino? Zaha baka rô an-tany rô homby dimy fa mirô herô na tsy maintsy mandeha fogna. Hum, olo mpisoloky regny, za mama tegna tsy handeha e. Za vinà fô baka edy e. Zare ty talôha nagnano nampivavaka tarô tamin'ny ta bazary tarô, nitoriteny tarô, avy koa zare ze nitriky amy moasy koa. Hum za tsy tia lalahy magnandregny. Ary hasiko honogno tsara be lalahy nagnano toritoriteny tarô i le nagnano pasitera igny fa avy niasa nagnamboatra téléphone izy igny teo voalôhany. Ah, de magnakôry zany ramamana? Ary rebaka nahita ôlogno zany tagny fa zany tsary hitako mitsy ôlogno zany agny. Kiaka ny menomenona franco ke homby marobe ndeha mipody foagna. Ke le izy tompom-batagna baka tsy handeha. Ary za tsy tegna tsy dia mor tsy tia morse izy am raha tsy tiany. Ke na kosa hanambady hôlo zany mahagnino ô? Hipetraka aminay akato jusqu'à na io hantitry sa hiarakaraka am mabomaboto regny fô? Lasa botry be fô sikindrena kirarondre tsy voavidy. Za tsy mahay zany raha isafanà tsy maintsy mandeha. Anà koa tsy mandeha, ataovy agnatin'ny talon d'or boenà efa nà miala mipetraka aminay ao ato. Ah, nankôry zany Raissa? Ehe, izy koa zagny mô raha volagnin'i mama, tsy magnino, iaretagna fô zegny niany. Zany edy raha heky tokony hitanay fa tandremo sao de mangala baraka zahay am vaky cabaret tanjare veky mahita raha aminah tsara na. Ke karakôry izy tô niany baba? Tsy varahontsagny edy raha ato niany mô? Tsy leo anah hamangoleh kabary fô manafy za salaka defa ndeha hampakabady mbola zah koa ndeha hagnano kabary. Tokony mba fa amporofony egny ndraiky zay zay zah mivôlagna eh. Tokony frappena baba le kabary eh zany raha tiako koragnigny. Ehe, tsy magnino fa ndesiko zany vaky kabary amin'ny fanambadiagna anazy zany fa tsy magnino zany. Fa aomby moa ndraiky moa fanateriny lavapeky etoa sa mbola tsy tonga atoy? Moa oa ary tegna oa za za habaka Frederic afa nirôrôha vodimanga ko ny homby jiaby babe. Oh! Mba malaky fiasa le lavapeky be igny e. Ehe zany ko rô ngiahy malaky fiasa marigny e. Ary izy ndray tegna dimy amle nikoragniny mihitsy. Mary goalaha amin'ny le homby. Ary tegna nary tsara vokagna marigny e. Alefaso amizay le concon Frederic fa tsika hiditra e. Ody e! Ody reo ato! Ya, mandroso an-tragno. Ah, afaka mipetrapetraka nareo roa azafady. Mipetrapetraha amin'iregny. Ya, misaotra tompoko. Ah, salama reo ato. Ato zay salama tsara tompoko. Salama e. Zay, kabarinareo roa avy agny e. Ehe, tegna misy kabary e, matoa avy aminareo ka tegna managna kabary. Aa. Navitagny ma zay igny nahita ny tsara de nahita ny meva koa. Le tegna antondrianay zany le raha tsara zany. Ah, voalohany aloha zany présentation zany tsy maintsy misy. Za moa zany le pasteur Frédéric. De ato kosa Dadila Léon Paul. An? Dadila Léon Paul? Mahagaga anakahy ataonao Dadila nefa mbola tovolahy kely karaha io. Ah ramose koa eh. Ya, tegna Dadila zany le fagnajagna azy. Ya e, koa izy tompoko ô, zaho tô e, tonga zay io ah, andeha hikoragna mahakasiky le vadiagna zany e. Ah, anareo zany izy io angataka zanako io? De aiza am, anao zany le ravinanto raha azoko tsara. Ya, voilà présent, izy indrindra tô e, dadilahy Léopold. Ya, izy moa efa niteny teo igny, izy le ravinantonareo. Ary magnaraka zany koa, zahay tonga igny moa zany tsy tagnampôlo avy agny, fa misy raha hely zany atolotrinay mba ho voninahitry ho anareo ray aman-dreny. Moletry zany. Omby dimy moa zany efa tonga tamin'ny marandraigny be teo. De ty koa moa zany misy valopy 100 agnatin'izy ty ato. Ay, tena henin-kaja henim-boninahitra zahay ray aman-dreny amin'ny fana amin'ny fihetsika asehonareo. Io zanakay io ary izy ndreo hitanareo salama vatagna, salama saigny, salama tsara izy ndreo ary tsisy baibay. Ke raha tiako koragniny tsisy problème, efa niresaka taminazy zay fa andeha izy. De tagnoniako zany mba milamigny tokantragnonjare tsisy hadihady. Koa misy raha tsy fagnarahanareo, atero amizay ray aman-dreniny aty zay mananatra izy. Ka eto indrindra aloha zany aloka zay hanome tsodrano antoniainay aloha zanakay dia antoniainay koa ravinanto koa mifaneky zareo de manome tsodrano zay. Mitodika aminao za Raissa zanako, io ologno angala vady anao. Andeha anao sa magnankory? Eh eh, efa igny koragna nambarako anare tegny papa, tsy maintsy andeha fô za hagnaraka azy, izy koa fa zagny ny hitanare fa mety. Aa! Manontany anao koa zaho Dadilahy Léon Paul, tegna mbola ikehinao marigny ve hampakatra zanakay io? Hehehehe tegna fa vogno zay zay hitanao na zahay kony efa fa tsy nasiaka moaka seza neky fô reto fogna tsy sabotsy be reto e, vogno zahay na izy kony hitako ela hiboahanay ho ato hodianay ao e. Aa hehe, tsara zegny, ka noho izany mitsodrano vadiagnanareo zahay maleova malasagna, mahita mitady de asio fifandeferagna tokantragno beka tsy malaky miravagna. Fa tegna ravoravo zahay nahita tokantragno zanakanay fa tsy nagnano kapiakombay avy nitety hiaka jiaby regny. Mba fa nisy anjara eky izy. Ke mananatra anao za Raissa sao de magnano alifahagna antragnon'olo agny? Angala baraka zay ndraiky mamanao? Atao koa tsika mifankahita. Ia e, tsy hoe ny babanjare tsy ampy fa mbô hanosiko hely zah reniny. Voalohany aloha ka tegna mitso-drano anare zah, mbô hiteraka le heraka nitiavanare zanakanare. De avy eo aminjainy igny mbô mifandifera, ohatra hoe kô misy raha atany araiky tsy mety, mandefitry araiky, igny mahalava fiarahagna ndraiky vadiagna io, tsy raha mamaly arô fa hisaraka ady, mifandefitry. Zay, amen-dalagna amizay donc anareo. Lamban'i Raissa amin'ny gony igny fa paripariaka ao zegny i Ramaman. Ia izy fa pareo i. Ary zahay dako hiteky e, hangataka lalagna fa zao izy, lamba amy gony zany zaho minday ho azy, de za aminjay zany manesa anareo avy afara mba somary magnanosikosy kely satria aho nahazo vady zany tegna raha tsara. Ia e! Ninay aby igny eda ndraiky ninay, zahay fa izy. Zay fa veloma papa ndraiky mama e. Ya e. Keta manankory mahomby dimy re. Ajotso anketsa anie kay. Ah re tsy maintsy ajotso agny e. Za tsy hagnano tsy magnaja andreo o. Hum. Ary za mahita raiky le jobo be rô. Rô masiaka raha magnan'io ao. Na mahatady kony tsy saiky. Hum. Za fa mifandisitry tadin-jare. Ke ta manankory izy niany e? Ehe, amiagna hasitra eke fô zare malôha. De za hitelephone ambanivohitra akagny manafatra tsy magnaja manisy izy mody agny. Ah! Dikan'izany mba tsy mipetraka ake fa malôha zy? Eh, ambilà ake fô malôha zare. Tatateky anateragna rano arô i, de za ndeha za hasitra akagny ateriko ake ho an-jare. Sady bka mety tsisy olo hangalatra i raha agnaty lakoro i. Ah, io tsisy olo hanesy io. Vamba edy zay manesy andro aligny satria agnivon-tanàgna io. Ô Pasitera taloha! Ô Frédéric Pasitera taloha e! Avy eky babay mahamendra ahy tokoa niany e! Mpitandro ny filaminagna mba! Ah eh zao ah zao roe atsika tsy mila taitaitra fa koragna normal fandesintsika aminazy eo defa mangigny edy io. Tegna mety tô marigny le tragno nivolagnan'olo tamintsika igny. Ya, tô izy edy tô. Ah izy marigny ty. Marikidrikitry vodiny antafa ty ty mety izy marigny ty. Ya, satria tô misy tragnon'ny pigeon de ah izy eh. Tonga defa kônkôgno. Ah, tonga defa antoantany azy raha matototra aby reto. Olo magnantany reto nefa antony azare. Mbola tsara jiaby anare. Mbola tsara sefo ô, kabary nareo avy tagny. Sao de hainareo pasitera nivadiky mipetraka am tragno tô zany? Oe! Pasitera nivadiky? Mba hela tsaringo koa le olo magnano fling magnanjany amizay io, otrany tsy haiko mitsy zany rasefo ein. Gagno roa lahy zare misoloky am tanagna ato. Eto zegny tragnonjare farifary am reto. Fa za tsy ekeko tany anare. Azao magnaraka anare io. Ah tonton Pa. Ya, tonton Pa agnarana anao, ary agnarana le zalahy araiky toy. Rasefo koa zany magnontany hoe ya agnarako fitness. Ah, miala tsiny raha ôhatra hisy avy an-tragnonare fa malazalaza loatra aminareo aketo. Ah ia, mandroso an-drano se fa tsy magnino zany. Ah, tonga dia efa andana miditra any fa eto za an-tany eto. Ok ary. Ah, misy vaiavy moa tato, mbala tsara anareo ry vavy. Mbala tsara sefo. Mbola tsara e. Anareo moa vadin'ery zalahy an-tokotany aka roa lahy reo? Ia, zahay vadin-jare. Ah, eh moa zareo ato moa olo mamelon-tegna, ok zany e. Nagnakory izy tao sefo? Ah, ao izy. Ologno manambady ara-dalàgna izy sady laka de mamelon-tegna zare. Za aloha na tsy haiko tsara be ny fandinihigna rasefo azafady, mety olo nipetraka talohakanay teto zany satria o misy ry zalahy rolahy zay ohatran'ny jiolahimboto manao tektoniky, kôlakôla an-tampony, hum zay tsy mazavazava ry zalahy zay. Ao! Ke loso aiza ry zalahy re, tsy regniregninare tany nifindranjare? Hitanareo boka sefo tegna zahay boka mbô vahiny amy tanàgna atao eto fô ohatran'ny nifikona agnaty simo agny zareo e, tsaratsara aminareo dônko magnagny e. Ah ya ya ok voaray zany ah zay fa izy eh. Ah ah ya ya sefo. Hum ha! Mamay be ny raha ty baba, dikan'izany bôka. Misy mitory antsika io. Matoa regny tonga amintsika atao mpitandro filaminagna regny, tegna nisy mitory antsika e, dikan'izany antsika mila mailo. Moay baka tsy nandraha tsy maintsy misy olo mitory fogna firy olo nikatra amontsika zay miala maigny humm manomboko zay tonton de fitness mila mailomailo fô haa ho ratsy amintsika e. Tegna marigny zany tonton Pa a. Oh zalahy! Oh! Sokafy tragno ô! Oa zalahy, tsy ndraiky haliny loatra lava micro. Za tokony amenareo vola hely fa hao mifangalan-draha akagny e. Tonga de efa meze fa satria hao mifa tsy aminjare rô. Za tokony amboarinareo hely za fa mafy raha akambarako reo. Oa zalahy ngiala peky toa zalahy. Andro aligny jiaby mandeha mikorokorotoka loto i. Anareo mba za de mandeha toa loatra matetiky fa mampanahiragna saignin'olo eh. Ary zy tsy tiako regny zany ka ndre o! Manjary hena fera jiaby maty maigny miala maigny aketo antsika e! Za ze ndao eky baka anao ino 5000 aho e! Ndeso magnagny. Bon, ok Basa e. Nefa ndraiky tsy foko fampianahy regny e. Ndao eky. Dikan'izany bôka raha azoko tsara, afa tsy amin'ny fahazoana anaka le hombo fa afa nialany. Oh, zany baka fa nasisinegna aty ala igny. He! Fa le tegna nataorako aminazy fogna sao de regny ny zanany akato zalah raha igny. Eh, raha rary lava peky tsy mahay aminenagna môramôra lava ohatry azy koa ô feo anazy. Ah! Zany tsy regnindre zany e! Na zarendre mandry midagnaka aby. Zay! Afidio mizay reo tragno e! Vava ô! Vava ô! Very hombinay lahy a! Nagnino? Very omby e! Alaivo malaky soufflet, angala soufflet malakilaky ianao. Ah, tô. Vava ô! Vava ô! Very hombinay! Aiza fokonologno ô! Vava ô! Vava! Ampotragno franco ke fa very hombinay! Azao vao ny mangalatra omby apaositra aketo zalahy. Raha natao moletsy efa very sahady tsy ampy volana raiky. Mbola vao 2 andro efa tsy hita. Anga io fô madama, anga io fô jusque olo fo jusque magnara-dia omby atsika. Fory e! Vava ô! Vava ô! Very hombinay! Zay, misaotra antsika fokonologno tonga mivory. Ka agnara-dia omby regny atsika, omby dimy zare te. Ka izy igny nagnatsimo igny agny, ny tanora jiaby samby minday raha maragnitry, meso, sabôha. De izaho mpitandro filaminagna koa tsika namantsika hagnaraka io agny fa mbola tsy lôsy lavitry ny ômby. Mety tamin'ny 12 aligny teo zare nagnaboaka azy. Ze moa koa jeregna lera amy ray maraindraigny, dika zany adiny raiky nialan'ômby teto. Alô aby antsika fokonologno e! Mangy ah mampalahelo za heky eh! Omby dimy natao mole tsy nakahiko nefa nangalarin'ologno eh! Zany eky ngiah a! Omby dimy le site mbô nangalagnana tagny? Ia omby dimy eh! Hum za tsy magneky koa tsy agnaterandreo omby dimiko amy ray aman-dreniky kagny eh! Ke za ze hitanao igny ngiah tegna malahelo eh! Raha mbô naharavoravo ery papako ndraiky mamako igny ze efa very! Zeo zareo akao, vaha ny fiasan-doha, efa nandeha nagnaradia omby tsy ety hita, niala megny eky eh! Zany zeko nefa tsy hita eky e! Ary haiko be zany efa tsy am faritry misy atsika aketo mintsy. Ke mbô araka ny menomenona ngiaha mbô zô vôlo tokony hangalatra homby igny. Za ndraiky ngiaha mandiniky amin'izy zany tsy hôlo lavitry tragnonareo aka fa nangala raha zany. Zany ngiaha kara tsy marigny e! Satria ao aminay ao akao tsisy ôlo kafiry zegny ary tsisy ôlo mahay manisy homby zegny. Fa raha agnatin'ny menomenonakahy ndraiky Mety hol nagnatitra homby marandraigny taminay o, i fô nangalatra homby. Ary izôvy moa nanisy homby? Tsy ery ramoseky ndraiky ramose nao nandeha nagnatrika izy taminare tagny? Ehe, i tsy zare, tsy hita sôrako ne, tsary niboaka taminay lasteky, fa zare ndraiky nagnaraka avy efa ravitao, tsisy raha nindesigny kô tsy raha vôla ray hetsy eky. K'efa regnin'i Léopold ndraiky moa moletry nateriny very zany? Ehe, za matoky zay mbola tsy regninay satria zare mbola tsy avy. Tegna tsy maintsy misaraka zahay babe satria le moletry nandeha naterintsika tagny tam rafohazako igny kony e! Fotoagna fohy hely nangalany lavapeky izy tao e! Nitsiroany izy tam tragno tam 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 nisy ery rafohazako tao e! Anabaka baba tsy nahay raha, tokony nambelana volagna raiky taho omby io zay vao nanareka izy nalaina lavapeky. Zena manjary lasa miala maigny anao, tsy maintsy misaraka re roa. Aah natoa baba! Mankamora sompitrojobo rano eh! Tafandray zany homby iny doko ko roa ela be volagna raiky zany ke tsisy tititihindre homby iny na o ôhatra hoe lafondreky e! Tsy migadra tsika ooh! Tsy idiran'ny babanà lakaloaka babe. Tsisy olagna zany e! Iny homby halatra e! Tsisy taratasiny! Zany tsy raha tokony avoantsika amizany! Andeha hatory manakory moa zare an! Zany tsy mahavoantsika zany! Ooh! Marigny ndraiky anie kô zany Frederic fa. Za zala fa ambory ave koa ngiahy olo tavandraigny asa magnaraka misy sarokarokotra magnan'igny tegna fa tsy mahazo eky. Ah ah se ah eh somary elaela kony tagny Ramamanay, akôry reo ato? Miboaka hely za eh satria koragnanareo ato tsy de misy idirako loatra. Ya, mba tody enao Chérif a! Sady antsika anie mba misy koragna koa e! Mbô fa regninà moa omby naterina tamin'ny ery babako tagny very igny? Ya, efa regniky bignobignon'izy igny ta bazary tao. Aiza koa moa ndeha tagnarigny i raha fa disparu regny? Ke magnankôry moa fagnajagna ny ery papako amizagny e? Hiala maigny zare? Aiaiaiaiaiaiaia hagnino moa? Zareo anie tsy nahay nitandrigny zare taminazy tao e! Voatery tsy maintsy miala amin'ny article numéro zéro zéro un zipo. Tsy ambony ambiasandre raha tao olona tao gardien fô za fa nagnatry ela tsigny ravady eh. Matoa ananagna tromby dimy zegny tagny, mety mbola misy tavela hely aminareo akagny. Mbô agnatero araiky moa zare fa tegna mampalahelo eh. Wababe eh! Ambarana moramora baka misy lambilambiny, ambarana ohatry ny mpangonogodrogodro zika misy hambiny. Anatô! Tsisy omby taraiky zany akao afa igny jiaby naterigny tagny omby marigeda tsara boakaboakany aby regny. Io tsy aty za fa za tsy tsisy andemezako zareo eky e, mandigny nateraka koa gny miboaka zanakatsika igny dako zay vao misy hely mbô misy hambihambiny koa. Ma, na za zagny ndreky ny tegna nangan-dôha e! Ambilamba alôha za andohandohan-dry hely e! Ma, Frédéric. Omby dimiko no naterin'i Léopold tamin'ny rafaozany tagny igny. Za amin'inona moletry tsy naterina tamin'ny zokiko tagny. Ka iny kony mbola natatrosa moletry igny e. Fa andraso za misy mandeha magnatitra amin'ny zokinao agny. Telo andro koa nifagnarahagna anare tamin'ny zokiko tagny e. Ary ze efa efatra andro tsy mety naterina ho agny raha zany. Eritrereto Frédéric fa nisy niavinare tamin'ny taratasy koa ny raha zany e. Lefaka zoky igny koa tafiakatra tô i. Hum. Sady aika ny ary mila ho zokinao manambady mpitandro filaminagna e. Fa nefa ndraiky zaho tsy hamitaka azy zany. Armela! Armela! Wa Armela! Wa nanakôry zoky? Eh, tsy hitako baka an-tragnonare ety. Mandroso taona zoky e, midira. Pitripitraha amin'iregny agny enà. Misaotra. Mbola tsara re. Salama e. Eh, mbola tsara zokin'i Armela ô. Aiza moa raha Armela, za tsy havandivandy magnan'io, afa te telo andro fankagna jusqu'zeo izy mbola tsy niboaka tagny fô, telo andro nifankahanay jusqu'zeo izy tsy niboaka, gadrako igny. Aza atao magnanjany izy zoky. Izy mbola mikarakara sady koragna zany kony efa nikoragninay tamin'ny moaligny e. Za efa ty tagnona hody ary ho entigna anana alou ze magnaraka za. Oa, asa bendriky ndesigny zokiny Armela fa manjary tsisy namagna za akato e. Ke firy moa izy avy eke, za boka mila mikoragna aminazy. Afa tsotr'izay ok ndraiky izy avy an-tragno tô. Izy raha mbola nandeha nividy crédit arô fogna eh maiky be. Ehe ambesako zany. Izy niany koa tsy mamalivaly de sketo ramose tsy maintsy gadraigny fô izy. Aza andesigny eto ragnazo kay, olo lefaka be io igny, donc vahin-drôdroko akato eky Frédéric e. Eh izy bakô sare adala izy tsy maintsy indesiko eto fô. Ary ino aby moa regny karaha feno sahany e, feno hody gasy amy tragnonare reto. Azovy moa môse akato. Ehe, vadin'ny vaiavy io hono môse akato. Ary vadinà ke mbô ino asany tsy efa magnan'io koa. Ehe, vadiko zoky pasitera. Taiza koa moa anà nahita moasy ndraiky pasitera nagnano tragno araiky. Ary io zare hitanà magnano tragno araiky akato hoe pasitera araiky, araiky koa moasy. Ma misy raha tsy mazavazava atanareo ato e, za tô tsary nahita raha karaha zany. Oa ry Mila ô! Oa ry Mila! Poha agny dilako tô i! Anà Frédéric midira tô malôha e, misy vahiny etsy ka i. Aô, ia, andraso antoko an-tokotany aketo malôha lako tô i. Asa zao fô olo akato zany, olo hita haigny sa olo mila trotroigny am-bavaka? Ehe, izy niany koa zany moa tsy maintsy vitany vita fogna io. Oa! Izy tato moa ragnô. Ah, zala, ah, salama ragnô. Eh, mbola tsara fô zao i mandigny anà zao i ragnô. Zany? Ah, ke ndeso ry koragnanao. Ehe, fa tsisy koragna tokony atako eky moa mankôry, mankôry aminjay ny fagnaraha. Ah bon! Zima le makasiky raha igny, zao izy ragnô e, amenay herignandro zaho hikarakarako raha igny. Ah za tsy madigny zany za Frédéric e, gadraiko ana za fa izy. Oa! Ragnô, mipodiany baka malôha anao. Kô tsy mody ana ary mela tsy maintsy gadraiko vadinà io e. Oa! Tsy nipody zalahy izy e! Tegna tsy nipody rôzy igny e! Ke manakory zany anao? Andeha sa sa higadragny zaho? Ma za rô Frédéric tsy andeha asakasaka anazy fogna. Pa, sady anie mety saikiny e, fa mety horohoro anazy fogna igny. Aiza ho aiza moa tragnon'olo zany madamo? Amin'ny tragno oka fa ataoko zare io aka hafahafa satria araiky pasitera araiky komoady zare zay zany miaraka tragno araiky. Tsy vitan'izany mbola natanjare trosa koa moletry. Zandrina karakôry eky le natandre vady akato zany lanilany fagnahy zaho hira vady. Ary mela akony zany e. Zany izy mahatonga izy tsy hitahita bazary fa akaiky izy efa nanambady tsy. Eh ah oe moletry nata trosa lalahy zany te lalahy zany eka tena tiako samborinareo. Mamimamiko amy tafamaso baka iologno zany niany. Izany lesy tekiny baka ologno tadiaviko e milaza ahy tsofiko agny zay he. Za io anie chef tegna latsa-dinika e. Tsambo ery zalahy tery igny fô olo volagnin'i madamo tô fa tsy ka igny fa navenivenin-jare. Fa ny mahagaga za hely ndraiky fa ka satria nisy hoe fa dadilahy Léopold karaha tsisy antilahy zare tato ndraiky. Fa zare niany mahita fahaizagna tsara aminakahy. Nda malôha na mitsofoko an-tragno ao fa raha miboaha zare. Ambileba za ndeha agny. Ody ny atô. Humm he! Mantsagna zany? Ô Léopold rô, mantsagna ko rô magnonkogno antsika zany e! Zany baka e be olo marary anah Frederic natoa agny tsy maintsy angalako vola 5000 koa zare zegny any saka avy ataovy paripare ho any angarejy e avy fotofotodraha ao ampandrosoa zare ambilaza hifofogno lamba mitsy ny anto agny tegna agnaboahako maso zaho zaho ohatry misy dadibe mitsanga mitsy zany any. Ry! Ody ny atao, misy ologno sa tsisy ologno? Ah! Mandroso re, mandroso! Ha! Izy ty tato mo raha fô mo izy ty tato. Are zao maofaofogno lamba be. Ah! Io Dadila Léon Paul io e. Akory moa nao ô? Andeha hitsabo tegna sa andeha hankalefaka ologno? Andeha sambotra ore mintsy raha diako ato. Hein! Mpitraha tsara anao, tsy olo mpagnano ratsy zay hitanà io. Anà ko raha ohatra hisambotra ologno, ragnanao io sambory de soigny, sa anà hivoaka jabà de lohanao i. Ha! Mbola zany vavana, midira atô rentany eka ô! Poa! Manakory tsara be izy toa niany le baba? Alako, alako, alako lambanaha. He he, aza mihetsiky edy anazy ke io eh! Aza mihetsiky. Eh, aza misy mihetsiky. Oa! Are zao moa mifognofono lamba io a! Raha hagnano sary vongagna moa io a! Sa tsy olombelogno? Aha! Afa tsy mihetsiky zahay sefo ô! Afa tsy mihetsiky eh! Ay! Dikan'izany areo izy mpagnano mpisoloky am dahalo am tanagna tô areo izy zôvy pasitera ve zôvy le moasy. Toragnako tompoko pasitera, mety i le mifogno lamba io donc izy moasy io e. Raha tsy ary nisy raha natanareo rolahy zany alou magnaraka zahay mahamay reny ihany. Ka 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 zahay ka ka zahay kony sefo tsy nagnano raha ratsy Magnano asa am-pilaminana zay zay misafotry dara body boy magnano toy e. Enga! Anà mbola maro vava koa, anà magnaraka zahay alôha malakilaky sa mila tefaka anà am biraoko fagnazava. Laniky am tiboka vodinareo iny ihany. Ologno salambaly mamalivaly alou ngiah. Wesh! Afa firy fitoriagna mandeha aminay ao ka mahakasika anareo rolahy fogna. Alou zalah. Ah ya, zao aloha izy sefo. Alohan'ny tsika andeha zany hivavaka aloha tsika, vavaka. Eh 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 eh, hagnano pasipasiterana zay atao amboarina ologno dokotry rô. Ah ry Andriamanitra. Eh anao koa hefaka anao eh. Ah, oe! Azafady sefo azafady fa andeha zahay andeha. Za andesana mahamena ao. Ya ya ya. Magnaraha anah ngiah dreky tara fitsiboinao i. Allo rô. Kay za atoko mbola tsy misy sikigny lamba fô. Ananiano poa kitefaka ananiano ozy aho. Allo fô anao. Oye! Tipitipahiko ananiano. Akolotsoaka eky zalahy agny anahy zany e. Ary mela arogno lambanazy eo alou mody. Ia zoke hody za. Oa, ke za moa magnankory amizagny e? Anah ngiah modia fa dahalo kony hologno reo e! Ary zah mandiniky, mbola tsy naterin-jare tamin'ny mamanao igny, mbola zareko nahomby azy. Hita hitanareo sefo e, zahay boka tsy zahay fa tegna ty hitologno raha to fô mbola misy namanay ho agny mpangalatr'omby am gija raha agny misy azy, lavapeky zay agnarany, jokonareo fako fô mbo magnano somary mitagnaody lefadefaka zay ngiahy, afa tsisy tragno eky sefo fôtony mangidy ho ako fa tsy tragno anazy e. Ao, tsy maintsy hazonay fô ngiahy zany niany. Alô tsika. Anao sefo Sanjenisy, mila mailomailo anah fa mpangalatra omby dia antsika tô i, aza be ra totolanga kely ôha anah fa tsaho mapoaka de vanahaka eto anah niany e! Ska ve ambarako anah fa tegna tsy elan'ny basy ry zalahy regny e! Kô mpangalatra omby zany tsy elan'ny basy, aza be ra mitotolanga loatra alôha. Ouh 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 ouh! Azon-drahako izy niany koa hitako alôha k'anah ndraiky izy niany. Ataoko mangorety tsara be io izy niany koa hitako tsara alôha niany. Huh! Fa za ndraiky na tegna somary mailomailo za i sefo satria agnaty ala manga be tô tsy isika tô i tegna agnaty alan'ny manga. Ao ndraiky rô tragno rô volagnin'ôlogno i mety izy rô tragno rô vody mangidy ambany io. Tegna tragnon'ny dahalo e! Feno lôhan'omby maiky kony ambonin'izy rô ndrio e! Tsy ampognosavy ingahy. Ary mahagaga zaho, ombin'ingahy hitako tsy ampinanin'ny hahitry mô ampinanin'ny manga masaka fa dôko izy tô agny. Zahao fogna omby jiaby regny agnatignatin'ny alamanga regny, feno omby ndraiky ondrindreo eh. Ah andraso ma fahanako hely balôha kalaky anahy mô ratsy raha ty. Hum. Raha agny mpitandro filaminana ro lahy reto, tsy maintsy avadika Rambo 22 tô e. Za eky voasambotro za. Ary ataovako tsy ndregny tsy maintsy mifanifitry fô niany za raha mba misy basy koa za kalaky misy teninakahy akato ambe charge eky izy tô. Humm misy feon'ologno misy feon'ny basy chargegny mitsy zany ndreo sefo Sanjinisy anah mitandrema anah volagniko za hifalitry ambadiky manga tô za malôha za matoky tsara mety fa mahita atsika izy fa atsika fô izy mbola tsy mahita izy. Mitandrema anao e! Tegna mitandrema. Zao izy ary e! Atsika doko saradiadako e! Anao agny zaho atô. Zay mahita izy alôha ka samborigny balôha izy e! Fa izy kôfa commence sary lefaka izy, amiagna azy agny raha tadiaviny, tifirigny agny izy. Ao, tonga de mandiana mba samy mandeha amin'ny ilany igny. Eto za mitazagna azy. Ha! Ambeso. Ny saradia re o! Ambesa vola ambadikabadika dabe toa za. Eto za mandihy zare. Misy ataoko vaky loha eny mitifitry. Tsy hainare moa za tirera. Ambeso loha tifiriko Swahili roha igny. Avec nare mizaha izy fogna. Ambesa navako azy. Iny enao! Natao voatifitry kisoa igny. Saika nifitry za ingahy. Atany SM kisoa zegny ampatatro za. Mahita za ana niany hein. Anaovanao azy zaho. Rô kasiketinazy miboaka ambadiky vato tonga de efa miako to mapoaka fô igny agny. Tianao. Sorry. Joya. Oho! Miavaka. Fa izy babè mijanona analy angamba eh. Via hengy ah! Via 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 via. Anao moa fa maty. Iny enao. Mamaly izy zany. Izaho niany koa ma tsy reo anah. Otse otse otse. Avia avia avia. Tsy reninah moa zany. Miaro reny ihany. Ha! Tegna miseho izy mafy ingahy io. Ana niany ka vao tsy renay ho aketo ana niany. Hafak'aigny fô na niany. Anareo mitandrema sefo e! Tegna mitandrema fa ho lefaka izy io. Lany bala e. Magnaraha, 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 magnaraha. Ok. Anà ngiahy mijanona. Ya he ngiahy, za malefaka anare. Avia. Ah, anà moa igny malebiry? Ya, za tô tandremo raha mitifitry za he. Ah, efa tsisy balako ny fa tonga de amiako izy e. Tonga de amiako e. Teninao. Oui, mifona fa tsy hagnano tsony eky za sefo. Ary elah marina anah basy am tagnana anah re. Atsipy lavidavitry. Ambeso ary. Ah, ok. Mifona re tompoko. Ao, tonga de ataogno marina izy sefo Sanjinisy. Alô nangy hafa hely nitsakarako anah tô zay o mahazo anah niany zahay tana dokotra ekena omby tirina amin'ologno anah ko mangalatra IGV zay mbola nadokotry karahotra anah oi mahazo anah niany magnaraha anah volaniko zany alô sa. Afavoako tongotry lahy sefo e, tsy afaka mandeha ko za zay io ato. Ary ke zalahy mpataririky moasa regny moa efa afa voasambotry zareo lahy regny koa. Zare mintsy namosa tany misy anah oi. Oa zalahy! Gano tsy manjary. Ary evempo zao ka tsy vonoiko fô regny. Tsy mahay mamono namagna. Misy andro man. Mbola tsy hiova baka na zany. Sa ino ra tadiavina alonga? Mbola tsy hiova na. Eh tsy zany sefo. Izy regny boka tegna namagna nagnano ratsy nefa reky namosa farany. Tsy manjary n'ologno eh. Ah, Léon Paul rô. Amponja le kely niafaragnantsika igny zay. Za zay aloha ko mbola nijanona tamin'ny fagnamboarako téléphone igny. Za matoky fa tegna tsy tatôro lesy za eh. Ehe, igny boka baba fa afafera fa maty e. Zay hitanao io kony tegna mba manegny ny tongotro aman-tagnana fô le raha zany hatao akôry e. Afa tôly lahatra hegny jiaby akato vahiny mpiao lôha mangididy isan'andro hegny mô mahimbo mantsigny ehe. Maty zalahy atsika toy eh! Firy tanko hoe lany agnatin'ny figadragna toy ato. Tegna zay zalahy ko nagnano tsara edy. Azoko antoko tsy nigôtro tsy nahazo toa vangovango tsy vidim-bôla toy. Ato antegnako tsy ijoroagna amin'ny hafatrafatra hely tsy regny ry zalahy mafy ny mianôty. Ehe! Magnekitra eh! Agnanarako tovolahy jiaby mirery amin'ny tanàgna zalahy eh! Tegna aza magnano ratsy fô raharaha raha ato eh! Hezignin-draha fogna raha ato. Aiza fahatanoragnan-tegna zalahy. Potika am-pigadragna akato fô. Avy amin'ny raha magnan'igny fô. Tegna aza mangalatra zalahy fô. Miezaha mba magnano raha tsara fa ke fiarahamonigny fa koa izy koa hagnano tô edy. Ehe! Alakilaky katrakatraka eh! Wa zalah! Saiky nariana moa sa za zalah? Niafarany tongotrinakahy ze nitapahana sy rôtirôty tsisy tongotro hilany. Avakeo koa mbola agnatin'ny tragno tsisy jiro be tô mipetraka. Ma! Are tegna masaky mamono za tegna marigna eh! Eh zy ndraiky tegna haiko marina atako tegna tsy nanjary fa moa atako hanitra misave fa araiky fa aza magnaraha ratsy fa tô iafaragnanay koa tsy maty migadra. Aza mangalatra zalahy eh! Aleo mbona va sasoa fô misimisy varany. Notandrignesintsika teo Mpisoloky. Tantara nosoratan'i Franco Razafimbolavana. Lalaovin'ny groupe Tsikwazaka. Noelette Elbertaz. Dinirazina Florencia. Joro Frédéric. Marie Armela. Razafimandimby Besson Sanjenis. Ratsimbazaha Violence Katy. Raveloarisoa Raissa. Lavabeky no ela e. Rabemananjara Briand. Léopold Joe. Ary Franco Razafimbolavana. Mpisoloky. Nandrindra sy teo amin'ny lafiny teknika Franco Razafimbolavana.